Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao hihaino ny Tenin'Andriamanitra ary koa handray ny sakafom-panahy mofonay nomeny antsika amin'ity anio ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Talata 12 Aogositra 2025, ibanjinantsika lohahevitra manao hoe Mifampahery ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, Ianao no ialofako. Aoka tsy ho menatra akory mandrakizay aho. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho. Atongilano amiko ny sofinao, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho vatolampy fiarovana mafy Ianao, sy bateria fiarovana hamonjena ahy. Fa harambatoko sy bateria fiarovana ho ahy Ianao, ary noho ny anaranao no itondranao sy itarihanao ahy. Hanafaka ahy amin'ny fandrika harato izay nafenina hamandrihana ahy Ianao, fa Ianao no fiarovana mafy ho ahy. Eo an-tananao no atolotro ny fanahiko, fa efa nanavotra ahy Ianao, Jehovah, Andriamanitry ny fahamarinana. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpanolotsaina Ianao, koa mendrika hoderaina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao, noho ny asanao. Misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Vavaka manavao anay Ianao noho ny antsonao. Koa dia midera, mankalaza, mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro izahay. Manoloana ny fahadisoanay, koa mifona Aminao, diovy izahay, vonoa ny fahadisoanay, mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay, ka ilazana fa asainao mifampahery izahay, mino Anao, Tompo Mpamonjy anay. Mitenena, Tompo, fa vonon-kiaina Anao izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofon'aina ho antsika amin'ity œni ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-35 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina, ary ny tany hay mifaly sy mamony tahaka ny lilia. Mamony be dia be izy, eny mifaly sy mihoby izy. Ny voninahitr'i Libanona dia omena azy, mbamin'ny hatsaran-tarehin'i Karmela sy Sarona. Dia hahita ny voninahitr'i Jehovah izy sy ny famirapiratan'Andriamanitsika. Ampirezinareo ny tanana miraviravy, ary atanjao ny lohalika malemy. Lazao amin'izay reraka am-po hoe, Mahereza, aza matahotra. Indro Andriamanitrareo ho avy mitondra famaliana. Dia ny famalian'Andriamanitra. Eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay omeny izay rehetra mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy. Ary raisina avy amin'ny mofon'aina koa izany izay omeny antsika. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ry havana, Isaia toko faha-35 andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra dia mitazana ny fahasambaran'ny navotan'Andriamanitra izany. Koa mampahery ny hafa ny mpino ka mampahery ny tanana miraviravy. Izany ry havana, mampahery ny hafa ny mpino ka mampahery ny tanana miraviravy. Ampaherezo ny tanana miraviravy hoy ny andininy fahatelo tapany voalohany. Ny hoe miraviravy tanana ravina dia ilazana ireo izay manana hery voafetra ihany, mandalo sedra mafy, tsy mahita izay ho raisina sy ho rangotina. Raha niatrika ady ny zanak'Israely dia hita fa niankina tamin'ny fahatanjahan'ny tanan'i Mosesy sy ny fiarovan'ny Tompo no mitondra fandresena ho an'ny vahoaka. Nilaina araka izany ry havana ny manohana ny tanan'i Mosesy. Ny fampielezana ny tanana àry dia manana endrika tolo-tanana, fanampiana, fitondrana am-bavaka. Manana adidy hanolo-tanana ny olona mila vonjy toy izany isika, ary arakaraka ny olana misy, finoana arahan'asa no ilaina. Izany ry havana ny zava-dehibe rehefa mampahery ny hafa ny mpino. Ny hafatra eto koa dia izao ny hoe mampatanjaka ny lohalika malemy. Ary ahitan'izao ny lohalika malemy ny andininy fahatelo tapany faharoa. Ny lohalika ravina no isan'ny ahafahantsika mijoro tsara, ahafahana mandeha tsara, mihazakazaka. Ny lohalika misy olana ihany koa dia sahirana raha miakatra fiakarana, sahirana raha foritra. Ny fampiasana lohalika no fomba malaky anehoana fanetren-tena amin'ny Tompo. Ny olona mampiasa lohalika ary dia izao, olom-bavaka, olon'ny fanetren-tena. Ampiherezo hatrany ny hafa mba hampiasa lohalika araka ny tokony ho izy, hanetry tena, hiroso amin'ny hazakazaka masina ny amin'izay atrehiny. Mampahery ny hafa ny mino fa dia izao, mampahery izay reraka ao am-po. Izany ry havana no voalaza eto. Ny fo no ahafahana mitia sy mankahala. Reraka am-po ny olona izay voahilika, misedra olana, mahatsiaro ny tsy tiana. Ambarao hatrany fa nafoy ny ainy ho azy ireo Jesoa Kristy. Izany ry havana. Fampiherezana namantsika izany. Ianao izay nandray fampiherezana, afaka mampahery ny mpino koa. Dia saino izany ry havana, diniho izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza fa mampahery ny hafa ny mino, mampahery ny tanana miraviravy sy mampahatanjaka ny lohalika malemy, ary mampahery izay reraka am-po. Vavaka aminao izay Tompo ny hitaino ny asa nomenao anay hivelomanay. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho amin'ny fahavononana hiatrika ny Synode lehibe atao ao Fort Dauphin. Izay apetraka feno am-pelatananao ry rehetra hiatrika izany, ireo efa tonga any, ireo izay mbola ety an-dalana. Tompo ô mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny roa sy ny aretina rehetra, tohano ny asa fitsaboana, atanjaho ireo azon'ny manjo, ampio ireo mario sy kiolona sy sahirana, tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahiry anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra. Tahio ny fianarana, fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay sy ivavahanay no angatahanay izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika izay efa tia antsika ka ame antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany hampionona ny fonareo ary hampahery anareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.